Kolo FM manolotra ho anao Valikitsaka, tantara nosoratan'i Vetso Niarilala. Hovelomin'i Rakoto, Faly sy Nez. Miaraka amin'i Sofaniry, Niravo. Mandray feo i Anja. Mandrindra ny lafiny teknika, Dida Montero. Manantontosa, Djihad. Hum, zao akia ny ato aminay ry Sanda. Trano bongo tsy mba mendrika ny hidiranao akory e. Hum, niangara ny vintana ka tsy mba manana izay ananan'ny olona. Izao hitanao izao moa na hoe seza iray aza tsisy fa fandriana iray sy latabatra iray no mba ato. Tena menatra anao aho ry Sanda. Sadaikatra ihany aloha izany ny hitondra anao aty nefa ianao moa nisisika dia nety ihany na dia hoe tsy sitrako loatra aza. Andray! Hay ve olona sahirana sy mampalahelo be ohatr'izao ry Tsiry tony e! Eny e! Efa azoazoko sary an-tsaina tamin'ny fitafiny ihany aloha izao e! Fa tsy ataoko mampiova ny fitiavako azy izao e! Tiako izy, ary tia ahy dia ataoko ampy ahy izay. Raha izay resaka harena izany afaka miary tsara izay roa. Santa, An? Tezitra amiko angamba ianao sa tsy mahafaly anao aloha ny entiko aty aminay e? Mahantra loatra izay e. Tsy mendrika anao ary sanda fa olona fadiranovana e! Tsy satro-parihy tokoa ny tera-potaka fa tao ihany Rampanakobana. Tsy naha-mponiny antsy ny hikapa ny taola-mahery fa nasesiky ny tanam-pandrasa. Tsy satrinay no tonga amin'izao toerana izao fa sendra ny tsy fidiny akia. An ary Tsiry a! Aza mieritreritra an'izany ianao ary aza manamelo-tena amin'izany koa. Izao no lazaiko anao an! Na mahantra ianao na manankarena dia matokia fa tsy hataoko mampiova ny fitiavako anao izany. Tiako loatra anie ianao ry Tsiry e! Na manahoana na manahoana ny toerana misy anao an, dia olon-tiako foana ianao. Aza manahy ianao malala fa ho anao mandrakizay an! Izany ve ry Sanda? Ie! Anay tena tsy nampoiziko izany teninao izany ko! Nihevitra aho hoe mety hiova fihetsika amiko ianao raha hoe fantatrao fa olona mahantra izay. Hay tsy izany no nitranga fa hafa mihitsy. Misaotra ry Sanda a! Tsisy fisaorana fa izao fotsiny zavatra angatahako anao ry Tsiry a! Aza ampirafesina aho, za tsy mahazaka an'izany. Aleo mba hifanaja hatrany isika. Za manome toky anao fa tsy hitia olon-kafa ankoatra anao intsony ary tsy hampirafy anao izany mihitsy. Dia aleo koa mba toy izany ianao. Matokia ihany ry Sanda fa hanaja anao mandrakizay raha mbola velona aina koa. Izao fihetsika asehonao izao an, dia efa ampanaporofoinao amiko fa tena tia ahy tokoa ianao. Izaho koa anie tena tia anao e! Aina ny fetra akia ry malala a! Hiaraka hamakivaky ny fiainana isika ary handresy ny fahantrana. Hiezaka ny hitady asa mba entintsika manomana ny hoavintsika e! Misaotra malala a! Maro ny vorona malala fa ny rainilova ihany no tsara feo. Betsaka ny soratr'omby fa ny sada ihany no marevaka. Betsaka ny tovolahy manan'endrika amam-bika ary manankarena fa ianao ihany no tiako sy iriko ahy mandrakizay. Andray, mankasitraka akia. Hay mademoiselle Mirana hein, mandroso anao dia mipetrapetraha. Tsy izany fa tonga Andriamatoa Tale fa niantso ahy ianao. Hum, tena niantso anao tokoa aho. Miala tsiny aloha raha hoe manelingelina anao amin'ny asanao aho e. Zava-dehibe mantsy izy ity ka tsy mety raha angatahan'andro lava izao. Aa ka tsy maninona mihitsy tompoko. Tsy olana ka. Mpiasa eo ambany fifehezanao anie aho ka zonao tsara izany e. Hum. Ka ento ary ny resakao Andriamatoa Tale fa mihaino anao aho. Hum. Hum ka zao ary e. Eny tompoko. Izy ity moa izany basy aty fitiavana ka avy hatrany dia arangaranga ary fa tsy mila fetina. Tsapa loatra mantsy tato ato fa misy tsy fetezana foana ny asa nataonao. Tsy indroa nefa izany zavatra izany no miverina na intelo fa efa imbetsaka mihitsy. Tsikaritra ihany koa fa lasa malotra endrika lava sy mora tezitra izany ianao. Ka te hametraka fanontaniana aminao hoe inona le olanao ka mahatonga an'izany zavatra rehetra izany? Aa, tsisy olana tompoko. Ekeko aloha fa tena betsaka tokoa ireo asa nataoko tsy nety tato e. Ary ifonako eo anatrehanao izany tale. Manome toky anao aho fa tsy hisy intsony ny toy ireny. Hum, tsy hisy olana hozy ianao. Hum. Za anefa dia mahita fa tena misy olana goavana tokoa ianao fa manafina amiko fotsiny e. Hono aho, niady angaha ianao sy Ravo? Miala tsiny aloha fa somary hiditra kely amin'ny fiainanao aho. Sao mba zay manko no antony mahatonga an'izao zavatra ataonao izao. Ho teneniko manko Ravo raha hoe tena zay tokoa ny olanao. Aa, tsy misy olana izay fa resaka hafa mihitsy tale a. Hay, hum, fa zao moa dia mirana. Tadidio fa tsy ianao irery akory ny olona manana olana ato amin'ity toeram-piasana ity. Mety manana ny olany daholo ireo, eny fa na dia izaho izao aza. Nefa tsy hataon'izy ireo sakana tsy hampandeha ny asany mihitsy izany. Ny tiako tenenina dia izao e, aza atao misy fiantraikany amin'ny asanao ato mihitsy izany olanao any ivelany any izany na any an-trano. Miala tsiny fa hum, somary masiaka miteny an'izay e. Marina fa hoe zandriko raha voly tianao, fa aty am-piasana ary mademirana. Tsy hisy tombo sy ala izany fa mitovy daholo e. Tsy maintsy ahitsy sy tenenina izay manao ny tsy mety na iza izy na iza. Azonao tsara ve izany e? Eny tompoko, mazava tsara izay. Ary farany e, sao dia mba tokony haka congé aloha ianao handaminanao an'izany olanao izany e? Zonao tsara ange izany e! Aa, aleo amin'izao ihany tale a! Sady mino aho fa tsy ho ela anie dia voavahako ity olako ity e! Minoa ahy ianao. Eny ray arako, hum, izay fa mahazo mandeha amin'izay ary ianao e! Dia mazotoa ianao miasa. Misaotra tompoko, toraka izany koa. Hum, mahafinaritra akia izany toerana misy antsika roa izany ka. Izany no tena hoe lafatra. Tsaroako eto ny hiran'le mpihira iray izay e, hoe dinihiko teo nahoana moa raha toa ka isika roa irery no olombelona eto an-tany. Dia mbola nampiana koa hoe nofinofy atoandro. Hay, Ravo ty koa dia mirediredy ka. Marina izany ko. Tia tena loatra ianao raha izany. Fa ahoana e? Tadiavina ho antsika roa irery izany ny olona eto ambonin'ny tany e! Dia hahafinaritra koa ve ny fiainana raha izany hozy izy ianao? Ka tsy hafahafa be e! Humm mba hira ihany re iny ry tiako a! Sady tsy fitiavan-tena ange izany fa rediredin'ny tena tia akia e! Tsy azoko, inona moa izany ilay mampiseto anao amin'izany resaka izany azafady e? Sa heverinao fa tena lasa adala tokoa aho izao? Aza manahy akia fa tena mbola salama tsara aho aloha izao hatreto a! Dia aza miasa saina amin'izany fa en forme tsara ny malalanao. Humm, tsy izany mihitsy akory no mampisento anah ka. Hum? Zavatra hafa mihitsy. Ka inona fotsiny ary e, hein? Rehefa mampiaraka ohatran'izao tsika dia Hum. tsaroako foana izay olon-tiako fahiny izay. Hum. Ohatran'izao izay mifampizara fitiavana sy teny mamy. Tamin'ireny fotoana ireny no nanolorako ny fahadiovako taminy. Saingy indrisy fa nilaozany ihany aho na dia efa niezaka nanao izay rehetra sitrapony aza. Raha mbola niaraka manko izay an, ohatran'izao aho mety efa mipetraka tany akany. Za indray ianao ry Mirana hein! Resaka tantely indray izao izany hum! Tsy efa izay resaka izay foana moa no nampifamaly antsika? Tsy efa nandraranao hoe tsy hamerina an'izany resaka izany intsony amiko? Dia tsy azoko mihitsy izany hoe inona mbola hamerimberenanao an'izany resaka izany amiko foana ka. Aizako, isaky ny miaraka izao tsika dia resaka tantely tantely izao foana no mba mety teninao. Ohatran'izao za sy tantely e, manao an'izao za sy tantely e, tantely e, tantely foana, tantely mangidy tsisy mpividy izany no hirahirainao amiko isan'andro eto an! Aa leo an'izany resaka izany ary Mirana a! Sady inona moa no hirahiraiko an'izany na tokony efa ho any Canada nareo na efa tokony ho tany any Gadana. Aza manao izay hampiakatra ny hatezerako mihitsy ianao ry Mirana, mba marina moa? Raha avokoa izany dia mora tezitra. Aa, mampitandrina anao farany aho izay ry Mirana a! Ataovy mbola mamerina ohatran'izany resaka izany ange ianao e! Vehivavy manirikiry sy ohatran'ny hoe tsy mahasolo ny toeran'izany bandy izany mihitsy ve rangahako? Ohatran'ny tsisy dikany ao aminao mihitsy ange ny fisiako eto anilanao eto e! Maninona raha tadiavina any amin'izay misy azy ihany koa izany tantely izany dia miverina miaraka nareo fa tsy izany foana no atao mampirediredy anao amiko eto e! A! Ao ry fa tsy hamerina an'izany intsony hoe Ravo a! Mifona ary aho raha nahatezitra anao e! Ary andao hody fa tena nanenenako ny niaraka aminao taty ka! Fahasambarana ve rangaha no tadiavina dia hasorenana no azo? Hum! Aza mba sendra ny vehivavy adala ihany aloha e! Ao Ravo a! An? Mialohan'ny hisotroantsika aloha dia hanontany zavatra an'lah. An? F'inona indray no anton'ity revy be androany ity e? Nanomboka oviana indray moa lah no lasa amin'ny revy ohatran'izao nefa mba efa afaka tamin'itony e? Ny sigara aza efa nialan'lah nefa dia zao alah mbola mifoka indray dia mbola hisotro ihany koa fa ahoana Ravo a? O Rasitraka, Inona e? Fitonihitsiana sy fanalana azy no ilaiko fa tsy fanontaniana sy sermonina ry bainina. O leity e! Ajanony ihany izany fanontaniana izany fa tsisy ilana azy. Ze maha-play an'ity revintsika ity izao a, zay no ataontsika sy elah. O ravo a, o ravo a, o ravo a! Inona e? Ka tsy azoko lesy e, tena tsy azoko. Efa afaka tamin'ity revy ity elah nefa zao dia miverina amin'ny zao indray. Sa hein, nahazo fiara vaovao elah na moto ohatra dia mba manao arrosage e? Aiza indray manko dia dia tsolana mihitsy a, tsolana a! Humm, manahirana lesy ny vehivavy sasany ry Sitraka e. Fa ahoana e? Saro-tiavina, tsy mahalala olona fa mbola tsy mahay manadino ilay efa nandao sy nandratra ny fony ihany. Humm. Mbola manana olon-tsy manana. Niezaky ny ho tony ihany aho tamin'izay fa tsy nety fa tena nitroatra ihany ny farany lesy a. An? Olana ara-pitiavana izany no anton'izao raha azoko tsara ny tian'ilay ho lazaina? Izay mihitsy e. Humm. Fa nisy inona lesy bainina a? Lazao amiko ilay olana iarahantsika mamaha e. Tsika indray mahita vahaolana foana lesy ka aza mihafihafy mihitsy lah. Lazao amiko ny blem an'lah e, lazao hoa. Inona moa no tsy efa nataoko mba hoe hanadinoan'i Mirana an'izany olon-tiany taloha izany hozy izy elah? Humm. Tsy nirevy intsony aho, tsy nahampirafy intsony aho fa nanaja azy fatratra. Najanoko hatramin'ny Sora. Noho izy ange no namoizako an'ireo rendrarendra rehetra fanaoko fahiny ireo e. Nataoko tena tsapany fa tena hoe tiako loatra izy. Humm. Nefa dia mbola izany tantely nitolorany fahadiovana izany foana no tsy afako am-bavany rehefa mba miaraka izay. Dia izao, raha ialahy izany no teo amin'ny toerako dia faly ve ialahy sa tezitra ka a? Ialahy no miaraka aminy nefa bandy hafa no tsy afaka ao am-bavany. Rariny ve lty izany Rasitraka amin'lah a? Hay resaka mirana lesy. Iny letsy a! Eny e, eny e, n'iza n'iza aloha lehilahy teo amin'ny toeran'lah a, tsy maintsy tezitra na nalahelo farafahakeliny. Ka zay nge hoa! Eny fa na dia za aza lesy ko. Tsy mena-tsiny koa nefa izy raha ohatra hoe tsy mahay manadino an'izany olon-tiany taloha izany ko. Nefa tsy tokony hampahafantariny an'lah le tsy fahaizany manadino olon-tiany fahiny izany. Tokony mba niezaka nanafina an'lah ihany kosa izy e. Ka zay mihitsy ange le tiry sitraka e. Tena tsy tiako mihitsy lesy izy le hoe mbola mieritreritra an'izany bandy zany e. Indrindra moa hoe mbola tsy afaka eo am-bavany mihitsy le anaran'le bandy. Zao no lazaiko an'lah Ravo a. Nisy fotoana efa mba nanao fitsapahan-kevi-behivavy ihany ankoatra ny nentsy ireo mpabdy amiko. Mahakasika ny hoe sarotra ho an'ny vehivavy ve ny manadino ny lehilahy nitolorany fahadiovany? Ein, dia ahoana ity? Valin-tenin'izy ireo moa dia ehe, sarotra tokoa ary tsy mety afaka aho ary tsaina hein! Dia hono hoa Rasitraka? Inona e? Inona lesy izany no ataoko mba tsy hamerimberenany amiko an'izany resaka izany intsony fa tena leo ange letsy e! Izy koa nefa tiako ka tsy foiko sarahana lesy a! Hein? Ah, zao aloha letsy a! Hoe ahoana lty hein? Tsy hoe namana mpamarina kady aho akory an! Na hoe hamerina ny lany anaty kizo indray an! Fa zao no vahaolana hitako ho an'izany olan'ny lahy izany. Maninona raha miverina mampirafy aloha lahy mba hanafaka an'izany alahelo sy hatezeranao amin'lah izany e! Zay atao aloha! Inona e? Tena ohatran'ny mety tokoa izany hevitr'elah izany a! Hitan'lah izany e! Raikitra letsy izany ry bandy akama! Misaotra an'lah! Aa! Ary ndao, tairo, alefaso amin'izay ity revy ity ry bainina, alefaso! Ka tsy isaorana lesy izany, finina fotsiny ary ny maha mpinamana. Ka zay nge hoa! Mila mifanampy tsika amin'ny sarotra rehetra ka atombohy ary. Tairo Allah sary, tairo. Oay, Mirana. Ravo, fa ahoana izao ry Ravo? Andray, hay nampirafy anah ianao? Dia tsy menatra akory ianao mampiditra an'io vehivavy io ato an-tranonao ato sady amin'izay miaraka matory aminao mihitsy, an? Eny aloha za Mirana. Aa! Mandehana aloha ianao Felana mandeha mivoaka ry Dana azafady. Noheveriko fa mba efa niova ianao ry Ravo a! Noheveriko fa mba tsy hamerina an'ireny hadalanao fahiny ireny intsony ianao. Hay kay mbola omaly tsy miova ihany ianao. Lehilahy tsy vanona! Aa, mitonia aloha ianao dia henoy tsara. Eny e, tsapako fa hoe tsy mety izao ataoko izao nefa niniako natao ihany mba hampisinda ny alaheloko sy ny hatezerako e. Efa tena niova tokoa fa ny zavatra nataonao no nampiverina ahy hilona ao anaty faharatsian-toetra indray nge ry Mirana e. Izao an, ianao nefa te hanao ratsy ihany dia izaho nanilianao ny rihatra. Aza miala bala ry Raf fa ianao ihany no tompon'andraikitra amin'izany fa tsy misy idirako izany an. Tena ianao mihitsy ka, ny vy nge tsy mikitrana irery e. Raha tsy nirediredy lava ny anaran'i Tantely teo imasoko ianao tsy nisy ange izao e. Tena tsy zakan'ny saiko ny mieritreritra fa mbola izany Tantely izany ihany no mameno ny fo sy ny sainao. Mba niezaka nanindry fo sy nandefitra ihany aho fa tsy mety e. Tena sangy mihoatry ny loha loatra ny anao ka mankarary ny foko tia anao nge izany e. Ah dia aza omena tsiny aho raha nanao an'ireny ry Mirana e. Fa tena izany tokoa ve nefa ny antony? Eny hoa. Tsy nisikotra akory izay lasanao tany aho Mba tsy hampisokatra indray izay fery nahazo anao taloha tany, na hampihelohelo ao an-tsainao indray ireo lasanao feno tsiky sarotra adinoina. Ianao indray nefa no nilaza ny tsy nanontaniana tamiko ka nampirongatra ny hatezerako taminao. Dia ahoana kay no mety fitsaranao anah raha ohatra hoe isaky ny mampiaraka zany tsika dia ho tantaraiko anao foana ny nataoko sy ze vehivavy tena tiako tam'zany ka an? Dia mba zakan'ny sainao ve zany ry Mirana an? Dia tena zany ve ry Ravo nanaovanao an'izao? Eny hoa, tena zany mihitsy fa tsy zavatra hafa. Mampalahelo ange ireny zavatra lazainao ireny ry Mirana e! Tena tsy tiako maizina. Ary n'iza n'iza lehilahy teo amin'ny toerako tsy maintsy tezitra kosa e! Hay ve izany e! Ah, zay ka! Diso aho Ravo a! Ao fa tsy hamerina intsony ery ahy e! Dia ajanony amin'izay koa ny fampirafesanao anah. Eny e! Miangavy an-tanan-droa anao aho, avalony hatreo ny lasa fa ndao ny ho avintsika mpanjinina. Aleo avalona hatreo ny hambom-po sy izay nisakana antsika tsy hiray saina sy fo. Eny ary Mirana a! Raha hiova ianao dia hiova koa aho ka! Dia hanomboka haverintsika eto indray izany ireny fitiavana mamy be nifampizarana hatrizay ireny a! Eny akia malala. Ohatran'ny tsy ho faty nena hozy izy ny fiteniko. Mahafinaritra ny fiainana e! Mba mahita lazaina. Dia ahoana aloha ity Sitraka a? Dia ahoana? Ka zay efa voalazako an'lah zay hoa. Nifona sy nibabababa tamiko izy fa tsy hamerina intsony hono. Tandasa any e! Tena nahomby aloha le fika lava dia misaotra e! Misaotra lesy fa elah dia bandy milay lah ry Sitraka. Sûr hoa. Zany aloha ny 500 fa mbola kikina be ny bandy. Sûr mihitsy lesy e! Ny very fomba tena ambanin'ny 500 koa raha ty kay donakiko. Izay no izy. Izay ihany le tiany fanaovana an'ireny sipa miseho azy tena henjana ireny a! Raha tsy izany ireny tsy fay azon'lah! Tsy hampafiry ny omby nandrasana lesy ireny a! Le ty loko lesy de otran'ireny hoe efa mba niandry omby ireny tsy. Mitana japy aza mety tsy hain'lah akory ka omby nandrasana omby nandrasana. Ka mba fomba fiteny fotsiny lesy izany ry bainina fa tsy inona ary ty a! Aza tia mitsingolongoloka hoa fa nareo ve ganagana e! Fa zao a! Ahoana lesy? Ajanony amin'izay aloha izany resaka fampirafesana izany a! Efa voavaha ihany izany ny olana anaty tsinona ka! Mazava ve izany aloha? Ka eo indrindra tsika izao. Inona indray e? Tena lasa tamana be indray le sa dia tsy te hiala intsony e! Matsiro ange ity le mampirafy e! Sady tsara ny ronony indray fa raha lavo misy mpanarina. Rehefa mifamaly amin'ny ray dia mba mitady tambitamby any amin'ny ray. Ha! Tohizako lesy ty fampirafesana ity ka! Fa zany hoe tsy ariana fotsiny aloha mirana na izany aza e! Zay no ataoko an'lah zay. Tena zatra ny akamako zany a! Eny e! Za aza moa lesy mba mandrisika an'lah hoe ataovy fa tsy hitako ze olana amzany lesy e! Sady ze sipa efa tsy virjiny iny koa lesy atao inona tsony a! Inona ataon'lah karary ny fon'lah eo? Fa izao aho e! Maninona anefa raha sarahana any e? Sipa manja kely tara amin'lah eto an-tanàna eto a! Be dia be! Maninona raha ray amin'ireny fotsiny no alaina vady fa tsy tsy mirana dia zay fotsiny lesy e, dia milamina ny fiainan'lah. Conseil d'amis zany omeko an'lah zany fa tsy hoe torohana akory Ah bravo a. kosa aloha sitraka a. Fa ahoana indray e? Mihirana ho anao alaiko vady satria tena tiako izy hum tsy ariako zany lesy iny sipa iny a. Kôzy e. Babony tanteraka ka tsy eritreritra vehivavy hafa ankoatra azy tsony aho lesy ry sitraka, izy no alaiko vady. Fanalana azy dolo nge lesy reny sipa reny fa izy ihany no tena tiako ry sitraka e! Ô letia e! An? Ary sao dia mba azon'ny kala ratsy ny tamin'ny ody ratsy ary ialahy ty e! An? Zay no mahatonga an'lah tena ho lasa adala aminy. Iny sipa iny ihany ange ity no mbola hitako mampirediredy an'lah hatreto e! Nefa iny tsy hoe sipa manja be mankaiza akory fa dia. Tsy haiko lesy na azon'ny ody tamin'ny ratsy aho na tamin'ny ody tsara fa ny fantatro a! Tiako izy, teboka! Azon'lah? Hum! Eny indray ary ko! Elah ihany moa no erany ko. Elah moa lesy no nanoroka azy ka tsy halala izay nify bangany aminy ve e? Aa. Hum! Ary ity sitraka ity mihitsy izany no manome fisainana ratsy an'i Ravo raha izany resaka henoko izany. Hum! Dia andraso fa dia ho avy aminareo roalahy ny tsy mety e! Tsy mahalala an'i Mirana angaha nareo? Ho avy tsy ho ela ny valin-kitsaka fa andraso. Sady milaza fa niova ity Ravo nefa ny teo ihany kay ny teo. Ahoana aloha ity ry Ravo? Ahoana Tsera? Sao dia tokony mba hiaraka amiko ialahy rahampitso e? Fa hiaraka ho aiza ity izany e? Nga tsy asa? Raha resaka revy aloha dia alao amin'ny sabotsy mihitsy fa tsy laitrako ny anah le revy nefa mbola hiasa raha afaka ampitso nge lty ry bainina e! Ka resaka asa ange izany fa tsy izany revirivin'lah izany e! Tsy izany lesy fa misy entana nafarana maromaro izay any dia Tonga rahampitso ao Tamatave e. Dia izay no ilako an'lah mba hoe miaraka amiko any makany. Hay, fa entana inona avy lesy izany nafaran'lah izany? Machine aloha no tena betsaka amin'ilay izy e. Efa betsaka ihany manko nefa somary ohatran'ny efa tranainy amin'ilay ao am-piasana ao ka izay no nanafarako vaovao. Hay. Dia misy scie circulaire dia scie à ruban. Dégosseuse, rabotage, be dia be, misy topisy ny karazany ireny. Ah, milay kosa izany ko! Nanafatra an'izany dia tsy mba niteniteny a! Ohatran'ny lasa kinafinafina indray nge izany izy ity e! Eny e! Nareo moa rahalahy dia efa zay izany ko! Ka mba asiana surprise koa lesy eo amin'ny fiainana a! Tsy hoe fa hanaovako tsinontsinona an'lah akory izany fa aza dia mieritreri-dratsy ialahy. Eny hoa e! Oay! Fa zao tokoa lesy a! Ny resaka machine lah fa tsaroako fa tokony hividianana onduleur tokoa nge lesy le machine fanaovana defonçage sy gravure ao e! Tsy azoko fa ilana onduleur ahoana koa iny machine iny e? Ka rehefa tapaka ange lty ny jiro dia milatsaka tampoka le izy e! Dia na tapaka ny mèche eo aminy na simba ny pièce hi-defoncer-na ny hanaovana ny gravure. Ka mba ialana amin'izany lesy dia aleo asiana onduleur io machine io a! Amin'izay manko na tapaka aza ny jiro dia tsy milatsaka izy fa mbola misy fotoana hamonoana azy tsara. Fa onduleur matanjaka anefa no tena atao aminy a! Eh dia nisy an'izany ve lesy? Dia tsy mba niteny lisany hatramin'izay a! Ka vao androany koa ry zalahy maintenance sy machiniste niteny an'izany tamiko lesy e! Eny ary, vao ray zay fa hitady onduleur zany tsika. Fa zao la avadika aloha ny resaka. Ah, ahoana lty? Ahoana tokoa aloha zany ny fiainam-pitiavan'i Lasimirany eh? Milamina tsara? Ary soa amin'izay lesy ny raharahanareo anaovana fety a! Sady efa ela ny tenanay tsy mba namonjy fety zany a! Humm, ela marina lesy Ratsiry e! Fa ahoana lty a? Tsy milamina angaha? Ka miady lava tsy hita hoe ahoana lesy e! Mahita zavatra ilana vaniny foana Mirana dia tsy haiko e, ohatran'ny lasa leo be zany an! Nga tsy faran'ny fisarahana ihany lesy izy ity ka. Aiza koa ry Ravo dia hoe faran'ny fisarahana? Ataovy ze hifandaminana fa aza manao an'izany. Tsy hajako aloha miala tsiny fa hiditra kely amin'ny fiainanareo na dia hoe tsy mety loatra aza izany. Hum, ahoana ozy izy ialahy? Zao an. Mba atsaharo ity fampirafesan'lah Mirana ity fa mety io koa nge zany no olana tsy mampilamina anareo e. Tsapako tena lasa manjombona endri-dava sy malahelo lava izany mihitsy Mirana a! Ovay lesy ny famindra ry Ravo fa tsy mety ange izao zavatra ataon'lah zao e! Ok lesy rahalahy, voaray zay fa eny e! Aleo hadinihako tsara momba an'izay ary e! Dia ahoana ny atao amin'izany ry Sanda a? Za ange ka hainao tsara fa tsy mba manana akanjo tsaratsara ho entina miseho any amin'izany zokinareo izany. Eny fa na dia kiraro aza. Nefa tokony mba hanao metimety aho rehefa hoe hihaona amin'izany zokinao izany ko. Aza matahotra ny amin'izany ianao fa hividianako akanjo sy kiraro raha izany no atahoranao e! An? Ahoana tsara hoe ry Sanda? Tena marina ve izany? Hum! Tena marina izany. Efa nanangom-bola mba hividianako akanjo sy kiraro ary pataloha anao. Hanaovanao amin'io andro hankanesanao voalohany any aminay io. Eny e, tsy amin'io ihany moa izany fa tena ho anao foana. Ah, ndray ry Santa a! Izao vao tena tsapako fa tena tia tokoa ianao. Misaotra betsaka akia. Noheveriko fa tsy tena avy ao am-ponao ange ireny teninao ireny e. Hay ka tena vokatry ny fo tokoa. Sambatra ry Santa manana anao aho, manana anao tena tia. Tsaroviko fa za koa tena tia anao ary tsy hivadika aminao mandrakizay izany. Humm tsiry koa izany. Dia tokony hoe hampitomany mihitsy ve izany? Fa tsy tokony ho faly aza ve ianao amin'izany e? Ranomasom-pifaliana akia ny ahy iny fa aza manandry e. Feno loatra ny foko amin'izao fihetsika ataonao amiko izao. Efa e! Izao Tsiry an! Raha mbola misy azoko atao hahasambatra anao dia ataoko amin'ny fo tsy ilana tambiny izany. Ny fahasambaranao no fifaliako ary izay mahafaly anao no tanjoko. Raha misy zavatra ilainao dia lazao amiko fa ho ataoko izany raha mbola vitako koa. Eh! Be fitiavana loatra ianao ry Santa. Tsy mbola nahita tovovavy ohatranao mihitsy aho. Mba firy isan-jato amin'ny tovovavy malagasy re no manana toe-tsaina ohatranao izany e? Matokia ianao fa tsy hivadika aminao na oviana na oviana e! Ary n'inon'inona hitranga sy hiseho dia tsy hivadika aminao aho. Misaotra indrindra Tsiry a! Izaho koa mampanantena anao fa tsy hamitaka sy hamadika anao raha tsy ianao angaha no hivadika amiko. Hum, mba sanatria avy kosa akia malala izany hoe izaho no hivadika aminao izany a! Fitia latsaka anatiny aho ka sanatria ny hivadika aminao e! Matokia ianao fa tsy hitsiry mihitsy no hanao safosika mampandredrisa anao izany na hoe kabary ambony vavahady. Ny ahy rehefa eny dia eny fa tsy ataon'izany hoe mivadibadidely izany. Eny ho'ako! Ny toko fitaka fa ny atao no hita e! Samy ho tsarain'ny tantara eto isika izay mivadika aloha. Tena alina be aho ity vao tonga ato an-trano marina. Tsy mahavita mahandro kaly intsony angamba aleo tonga dia matory amin'izao fa tsy henjana ihany ity lery ato an-trano ity ka. Tsy lasa ity fa aleo mitady mpiasa an-trano atao kilasy mandry ka. Izay mihitsy angamba no tena mety. Vao herinandro ve rangahy no nandehanan-dRasoa dia efa izao no masoko. Dry. Fa valopy avy aiza koa ary teto am-baravarana ity e? Valopy A4. Iza koa no nanasisika an'ity tato e? Hum. Aleo aloha jerena izay ato anatiny dia hita eo avy aiza e. Ho an'ny sitraky ny aina tsy valala sy tsy mataho-tody. Hum. Anio faharoapolon'ny volana septambra. Miomàna dieny izao fa ho avy tsy ho ela ny valin-kitsaka nataonao ahy. Mandra-pihaona. Hehehehe. Nts. Oadray. F'iza koa ary tony olona tsy mahay miaina lany atao tony e? Hum. Aty amin'ny henjana indray ve ianao no mba mianatra ny mampihorohoro? Valin-kitsaka hono, valin-kitsaka. F'iza tamin'ireny ankiziko taloha ireny ianao no nanoratra an'ity e? Ss. Tsy raharahako rangahy izany n'iza n'iza. Aleo ho avy zay eo fa za koa tsy matahotra anao hoe na valin-kitsaka io na valin'inona izy. Ito lesy le garazy e. Ao, ao tonga dia voaina. Sao maty eo ihany lesy ny akamaroan'ny aminay. Aza taitra loatra an'io rahalahy fa antsoy aloha lery sendra tsy eo koa fa toeran-kafa no misy azy ko. Sady mba mailo koa fa tsy hain'lah ange ity fa hoe mety misy olon-dratsy miafina any ho any e. Tsy hain'lah ze fandrika nataon-dry zareo ato. Ao letsy izy a, lery ve dia handainga amin'izany a? Sady tsy rarahako lty ze olon-dratsy any a, za tsy matahotra an'izany. Ampy hanohitra an-dry zareo tsara anie ty. Antsoy mihitsy izy aloha. Ssy le tiako lesy zany ssy. Sitraka a! O Rasitraka a! Ao ihany ve lahy Rasitraka a! Aa Rafa! Hitan'lah zany fa zany izy. Ao voaina malaky lesy ty vavahady ty a! Ho avy miatsy zay Rasitraka fa andraso a! Efa ato zay fa aza matahotra elah a! Aa wa! Aza mbola voaina letsy azafady a! Aza voaina aloha lesy rako a! Aa wa! Tsy letsy a! Aza voaina aloha fa fa ho faty anie aho e! Aa wa! Kay aay! Oay sitraka! Tena midaboka eo amin'ny antso miaraka amin'ny seza izy! Andray lesy! Tompo andeha akama a! Tena nilaozan'ny lahy kosa ve lesy zay a! Tsy lesy Rasitraka tena tsy rariny ô! Andriamanitra ô! Fa loza inona re ty e! Maty sitraka! Feno rà ny vatany, feno tsatok'antsy ny vatany iray manontolo, gorobaka aty amin'ny lamosiny daholo ny antsy. Iza ara no nahavanona an'izao loza mahatsiravina izao e? Tena tsy vanona, tena tsy vanona mihitsy e! Amin'io nahaboridana tanteraka ilay zanak'olona dia avy eo nivonoana ankolaka. Tena biby olona mihitsy, tena tsy vanona. Tena iza indray lesy ny ilazako ny alahelo sy ny hafaliako lesy ry Sitraka a! Elah ange ity mba any akamako e, nentiko ohatry ny rahalahiko elah. Very aho lesy ny laozan'ny lahy sady a! Tena marina e, aa! Tena tsy ataoko vita mora kosa aloha izao e! Ataoko mahalala tsara azy e, nahavanona an'izao lesy ry Sitraka a! Ah, oka lesy zay. Aa, tsisy hanaiky an'izao lesy a! Sady mitandrema ihany lah fa feno antso mitsatotsatoka ange amin'ireny zavatra eny akaiky ireny e! Tandremo fa tonga dia mety maty mihitsy raha vao tsy mitandrina eo a! Humm! Tsy diso mihitsy ny eritreritro fa tena sora-tanan'i Mirana mihitsy ity. Nampitaiko amin'ny sorany ity anaty taratasy ity fa tena mitovy tanteraka, tsisy valaka mihitsy. Dia tena hoe Mirana tokoa ve izany no tao ambadika an'ireny famonoana an'i Sitraka ireny e? Dia inona anefa ny antony? Nga moa izany efa niaraka Sitraka sy Mirana e? Valikitsaka hono. Moa tsy resaka fampirafesana ve no ambadik'izany e? Hein? Hum. Mety efa niaraka reny izany taloha fa tsy fantatray fotsiny. Inoako fa na i Ravo aza ange izany tsy nahafantatra an'izany akory e. Fa na dia izany aza tsy tokony hiafara tamin'ny famonoan'olona ohatran'izao mihitsy kosa e. Dia tena tsy tsikaritr'i Ravo koa ve hoe mitovy amin'ny sora-tanan'i Mirana olon-tiany ity? F'inona ary no tena antony nanaovan'i Mirana an'izao habibiana izao raha tena hoe izy tokoa no nanao an'izao? Hum. Aleo ny mpitandro ny filaminana no hamantatra an'izany rangahy. Allo! Allo! Mbola ity ry Ravo a! Fa aiza ry ty elah amin'izao ora sy fotoana izao an? Efa amin'ny 9 ora sasany alina ange ity izao e! Fa aiza elah no mbola tsy mody aty an-trano ihany hatramin'izao? Aza manao an'izay hanapaka lalan-drà mihitsy ialahy ty. Maninona raha mba miteny rehefa hoe misy pro ialahy fa tsy mandeha antsokosoko any fotsiny e! Dia tsy fantatra hoe nankaiza. Hay ve elah ihany rahalahiko a! Calme aloha elah fa aza taitaitra be ohatran'io. Azafady lesy lobaina, adinoko tokoa ny teny tamin'lah anikeo a! Atsika zany manala azy kely ety Tsaralalàna ety lesy bainina. Tena malahelo an'i Sitraka lesy a! Malahelo an'i lery aho dia mba mirevy kely ety anatoloko azy a! Elah ty tena manoto foana mihitsy ka! Dia iza zany zao no miaraka amin'lah any? Moi seul letsy a! Moi seul anao ty letsy ry frera! Dia jerevo amin'izany arako sady efa mamo ny fandrenesako ny feon'lah zany a! Maudit mihitsy elah fa lasa mampitaintaina, tena tsy mandry amin'izany mihitsy ny saiko. Tena flash be mihitsy letsy za io zao fa mba aa tongava lesy elah azafady fa mety tsy hahavita hitondra vary maody intsony aho raha zao etako zao a! Ze jeren'ny masoko aza ange le ty zany miodikodina daholo e! Cause le ty tsy ho accident ny bandy raha mbola hoe hitondra vam amizao lesy Ratsiry a! Lety e! Zao mihitsy ny ahy le tena tsy tiako a! Bandy mandreraka tsy. Aza mihetsiketsika eny Tsaralalana eny ialahy fa ho avy eny aho zao. Antsoiko ialahy rehefa tonga eny akaiky eny aho. Zay fa handeha taxi aho mantsy. Ok razoky a! Merci beaucoup lesy a! Efa hoe aza mihetsiketsika ao alah. Oadray le aza ka! Manja kosa ity sipa mpivaro-tena anankiray ity izany. Ao rangahy antsoina aloha ity a! Ampirevy ato anaty vanomaty mandra-pahatonga an-dRazoky a! Aiza e? Avia aloha ianao. Andao aloha ato anaty vanimako ato tsika. Aza matahotra fa na ohatrinona na ohatrinona prix tadiavinao prix-ko doly. D'accord. Tsy mila chambre tsika fa ao anaty vanima ihany dia vita. He. Ao. Ao, midira. Aza mihafihafy kosa ery a. Ary aleo aloha esoriko ity akanjo ity fa ohatran'ny manelingelina fahasambarako fotsiny. Ss. Zay. A, atombohy amin'izay ky ny revintsika. O, oay, fa, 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 fa atao inona ny antsiny ireny? Aza dia misangy ratsy rangahy ianao fa tsy, a, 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 aza leranao mihitsy, oay, a, a, a. Eh! Eh! Mifohaza! Mifohaza malaky hoa teo! Aza aza mahana akia fa za te hatory be fa eh, tsy hifoha zany ndry! Zay na rehefa mangatsiaka ray sao tantara e! Lena a! F'iza nandiana teo? Mbola aiza re zany ry Mirana e! Vao santatra am-bavarano akia ny ry zoky vavy a! Za! Za no nanondraka rano mangatsiaka ndry teo e! Aza matahotra aloha ndry fa rano mangatsiaka tsotra iny fa tsy rano maloto akory a! Fa ndry ve lasa adala e! Maninona ny ataon-dry an'izao? Ary maninona koa ny fatoran-dry eto ambony fandrianako eto? Ry Sanda a! Aza misangy ratsy ohatran'io moa kia! Vao ny fatorako dia avelao aho hisolo akanjo. Izao alena tanteraka ny vatako iray manontolo sy ny fandrinako. Inona? Tsisy fatotra amin'ny vazaha ny eo. Androany sisa ny fara fahaveloman-dry e! Oay, diso aho. Fara fahavelomantsika mantsy e! Aza dia miteniteny foana akia ry Sanda a! Fa ndry ve lasa adala e, an? Aa, tena marina izany ka! Ho vonoiko ndry an, dia avy eo aho hamono tena! Dia miara-maty isika roa vavy amin'izay. Drafitra efa vitako tsara izao ky. Lasa adala ve Sandy e? Lasa adala? Nasiako fanafody fampatoriana ilay jus nisotroan-dry hariva teo iny dia izay no naharesy tory an-dry teo. Dia ndry ho fantatra ny antony nanaovako an'izao. Inona fa ndry ve lasa adala e? Jereo tsara ireny soratra rehetra amin'ny rindrina ireny. Mino aho fa mbola mahay mamaky teny tsara ndry an! An? Valin-kitsaka. Tsy azoko ry Sanda a! Fa valin-kitsaka ahoana? Iza koa izany nanoratra an'ireny iza? Aza mody fanina eo ndry e! Sora-tanako ireny, fantatry ndry tsara fa efa niaraka izaho sy Ravo tamin'ireny fotoana ireny, nefa dia mbola sahan-dry ihany niaraka taminy, ary nandao izany hahatanteraka izany. Inona? Izany e! Ndry rahavaviko no nahavita nitsangana ho rahavaviko tamin'ireny. Tsoriko amin-dry marina fa izaho no namono nahafaty an'i Ravo. Ô ry Sanda a! Izany e! Mody nanao paozina mpivaro-tena mba tsy hahalalany fa izaho ihany ity. Dia izy no lerako tamin'ny antsy iny. Tsisy marika nahafantarana ahy rahateo satria nanova paosy tanteraka aho. Sanda aa! Hay ndry dia izany resaka izany kosa ve akia dia namonoan-dry azy a! Izany resaka izany hozy ndry! Nefa tena nisy fiantraikany tato anatin'ny foko izany. Ary mbola izaho koa no namono nahafaty an'i Sitraka naman-dRavo raha tian-dry ho fantatra koa e! Izany nahavanona an'ireny zava-doza mahatsiravina rehetra ireny. Loza! Loza marina! Fa dia nanina loatra ry Sanda no mivadika biby io loatra an'izao ndry a! Izany e! Maninona? Tsy nampoiziko ndry mihitsy ndry tsotra kely io ny eo ambadik'ireny. Inona ary izany lazain'i Sanda izany e? Dia izy daholo izany no nahavanona an'ireny famonoana azy mirahalahy ireny e? An! Ao aloha henoina ihany ny resaka ataon'izy roa vavy eo dia ho avy ao avy eo. Tsy fantatr'i Sanda mihitsy izao hoe Za anie ato am-baravaran-dry zareo ato mihaino ny resak'izy roa vavy e! Fa tena ahoana loatra akia ry Sanda a! Inona ny antony namonoan-dry an'i Sitraka a? Tsy tafiditra tao anatin'izao raharaha izao anie izy e! Satria iny nahavita nanolana ahy. Iny no naka an-keriny ny fahadiovako. Izy ilay tovolahy jiolahim-body tsy menatra ny nanolana ahy. Aa! I Sitraka ve? Eny akia. Mafy tamiko izany rehetra izany ka nahatonga ahy lasa nanana fisainana namaly faty ohatr'izao. Izaho no nandatsaka an'iny kara-panondron-dry iny sy nitondra an'ilay taratasy nisy sora-tanan-dry iny hoe valy kitsaka iny tany an-tranon'i Sitraka. Andriamanitra ô! Nataoko ireny mba tsy hahalalan'ny olona fa izaho no nahavita an'ireny habibiana ireny. Nohararaotiko nangalarina iny taratasy nosoratan-dry nisy soratra valy kitsaka iny. Asa hoe taratasy saika ataon-dry inona iny. Fetsy ndry. Taratasy saika ampitahorako an'i Ravo fotsiny iny mba tsy hampirafesany ahy tsony. Hay kay no araraotin-dry nanaovana valifaty? Ela be zany fa ataovy ny vavaka farany e! Efa vonona koa ty antsy hamonoako an-dry ty! Antsy vao novidiako mihitsy ty! Mbola maranitra tsara! Aa aza manao an'io moa ki ry Sanda a! Zokin-dry nge ki za e! Tsy rarahako e! Mpirahavavy tsika! Tsy rarahako hoa! Dia tena sahin-dry ve ny hamono anah? Ie! Nahoana mihitsy moa no tsy ho sahako? Ndry aza rahavaviko sa namadika ako? Eny e, na dia tsy ireo olon-tiako aza moa dia sahy nandao ahy vao fantany fa efa tsy madio intsony aho. Ee, mora miova tokoa raha olombelona e! Tsisy azo itokisana na dia iray aza. Izany rehetra izany no nanimba ny saiko ka nahatonga lasa tia manao valifaty mahatsiravina ohatr'izao. Fa androany kosa an, ho faranako izany valikitsaka mahatsiravina izany! Marina mafy raha hitsitsitsitsy ahy mihitsy ity sandy ity raha izao fijeriko azy izao. Eny e, diso aho aloha nanao an'ireny taminy. Ary maninona moa raha miantso vonjy e? Te hanaiky ho vonoina io eto fotsiny koa ve aho? Ary toa nangina teo izato izy, sa koa lasa moana? Vonjeo e! Vonjeo e! Vonjeo re olona! Vonjeo fa mpamono olona e! Vonjeo e! Se! Ataovy mafimafy tsara amin'izay taitra daholo ny olona rehetra hamonjy an-dry e! Sady efa tsy nodiako rahateo koa ny trano mba hahamora ny fidiran'ny olona ato. Saingy mandra-pahatonga ny fokonolona dia inona no tantara dia miara-maty tsika amin'izay e! Mijery! Aza matahotra ianao fefeto ary Mirana. Miala tsiny aloha fa tsy maintsy novelesiko tamin'iny hazo iny ny zandrinao mba ho fanavotako anao. Oay, misaotra betsaka Tsiry a! Dia, dia ahoana io? Marina tsy maty io? Aa, aza manahy anao fa mbola mitepo tsara ny fony ka. Torana fotsiny io. Ao, ao aloha vahana ny fatoranao dia vita eo ny hanaovana azy io avy eo. Ao ary, sady efa feno olona mikotaba koa e. Ivelany eo izany a. Fa malaky sao dia lazain'ny olona fa ianao indray no namono anà ry Tsiry a. Malakilaky ianao e. Ka ao ary e. Fa ho hitanao aiza ary Tsiry a? Aterany amin'i Mirana fa za zany efa te hahita azy mafy mihitsy. Hum, ny rahavavinao ve? Eh, ny mandositra ny tavany no mety aminao fa tsy ny manakaiky azy ry Sanda a. Ny varavaran'ny fonja avy hatrany no miandry anao raha vao mihaona nareo. An? F'inona izany lazainao izany fa tsy azoko? Ka noho ireo fahotana mahafaty nataonao ireny dia tsy mety misokatra aminao intsony ny fon'i Mirana. Efa teniny tamiko fa hogadraina ianao rehefa tafavoaka ny toby. Izay ange ny antony nahatonga naka anao aloha tany mba hitondra anao handositra azy e! Izany ve? Andray. Eny e, tsy omeko tsiny izy satria tena zava-doza tokoa ireny vitako ireny. Ny olon-tiana anie no novonoiko e! Ary ianao ry Tsiry, tsy hamindra fo amiko koa ve ianao? Za anie no namono ny rahalahinao e! Aa! Atolory ny manam-pahefana ry Tsiry fa izany izao no sahaza ahy. Tsiry Sanda, tsy manameloka anao izany aho ary tsy hanolotra anao any amin'ny manam-pahefana izany akory. Tsapako loatra ilay nahazo anao ka nahatonga anao nanao an'ireny. Izao ry Sanda, matoa manao an'izao fihetsika izao aminao dia noho ny fitiavako anao. Fitiavana? Eny ry Sanda, mbola tiako loatra ianao ka tsy tantin'ny saiko ny hieritreritra anao higadra mandra-pahafatinao any am-ponja izany. Ny nankarary ny sainao aza efa tsy zakako mainka fa mbola higadra indray koa ianao. Vonona ny hanambady anao ary Sanda raha sitrakao an. An? Za ze mpamono olona ve? Ah, dia tsy fiantefy izany fitiavanao izany ry Tsiry a. Tsy mendrika intsony izany fitiavana izany fa omeo ny hafa sahaza azy. Hum, dia iza izany kay le heverinao fa hoe mendrika an'izany fitiavako izany ka? An? Ianao ihany no tiako ry Sanda, noho izany dia ndao tsika hiaraka handositra any ivelan'ity Madagasikara ity. Any tsika no hanorina fiainana vaovao tsisy mpanelingelina. Efa vitako daholo ny taratasy andehanantsika any ka raha vonona ianao dia ndao handeha. Resinao ary Tsiry a! Ndao fa vonona ny hiaraka aminao mandrakizay aho. Izany? Ka ndao ary e! Misaotra Tsiry a! Misaotra tamin'izay rehetra vitanao. Tsapako tokoa fa tena tia ahy ianao. Minoa ahy ianao fa tsisy resaka valin-kitsaka intsony amin'ny fiainam-baovao iainantsika any. Valin-kitsaka? Hum, ampy izay ka! Ampy izay ny valin-kitsaka fa valim-pitia amin'izay izao no ilaina. Kolo FM nanolotra ho anao Valin-kitsaka, tantara nosoratan'i Vetso Niarilala. Nolalaovin'i Rakoto, Faly, Sinèse. Niaraka tamin'i Sofaniry, Nirava. Nandray feo i Anja. Nandrindra ny lafiny teknika, Dida Montero. Nanantontosa, Djihad.